Andro lehibe manan-tantara ny andro anio satria vory lanona eto tsika rehetra ka raha mitraky tsika dia miandrandra ny lanitra ary raha miondrika dia fanasy ny tany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, am-pifaliana tanteraka no iarahabana antsika rehetra rehetra satria velona ny tantara. Velona hoy aho ny tantara satria indreto izahay reny tantely, indreto izahay raibe anareo rehetra mijoro tsy navelanareo anjoron-damba, anjorom-bala satria eo ianao Andriamatoa Filoha, eo ianao Rajoelina hoa, ataoko an'izay ianao anio satria zanakay ianao. Anio aho hitanisa zavatra lehibe ary tena goavana teto amin'ity firenena ity. Nitsangana indray ilay maty, ilay tapa-porohana, dia ny Rovan'i Madagasikara. Velona ny tantara ary tantara mampiray ny Malagasy rehetra. Tsy tantaran'ny eto anivon'ny Merina ihany io fa tantaran'i Madagasikara. Satria rehefa mitety ao tsika dia indreto nareo taranaka Rasoamiangaly hita ao. Ndreo itsika rehetra taranaka avy amin'i Rasalimo tazana ao. Tantaran'i Madagasikara io novelominao. Noho izany rehetra rehetra izany dia izahay an, ho eo anilanao foana. Androany ny teny ilazanay fa ho eo anilanao izahay. Zanakay ianao ary tsy hamela anao irery. Hampiantrano anao izahay any amin'ny misy anay tsirairay avy any. Ary hifampitantana aminay ianao hanatanterahana an'izay tsy efa, hanohizana an'izay tsy efa. Satria be ny efa vitanao. Raha hitanisa, tsy ampy ny andro anio. Satria tsy ny fotodrafitrasa ihany fa ny foto-pisainana ihany koa izay napetrakao teto amin'ity firenena ity. I Madagasikara dia manana ny hasiny ary izay no tsapanay ao amin'ny fonay, ao amin'ny fon'ireto ray aman-dreny tsirairay avy ireto fa napetrakao izany. Tsy voatanisa hoy aho fa maro izy ireo. Eny, ny taranaka fara aman-dimbinay ireto, satria izay dia manan-taranaka, tsy hitelina amin'ny vao manadino, fa manana ny vao mahatsiaro. Tsy azo fafana izany, fa nametraka ianao. Mamelà an'io hiteny, satria ato amin'ny foko, nanangana ny fianakavianao, ny ankohonanao, ny be sakana, izay mitahiry ny sata sy ny zon'ny Merina. Sarobidy loatra izany ary tsy azo fafana amin'ny tantaran'i Madagasikara. Sarobidy tokoa. Ndreto izahay mbola vonona hatrany ny hiara-dalana aminao. Aza mieritreritra ianao fa ho irery amin'ny taona manaraka izay mbola hitantananao lava indrindra an'ity Madagasikara ity. Ny fahasalamana, ny fahasoavana avy amin' Andriamanitra anie hirotsaka aminao sy ny ankohonanao ary ireo mpiara-miasa aminao rehetra rehetra izay mankaiky anao ireo mba hahatanteraka an'izany nofinofy izany. Madagasikara Tsy maintsy mandroso miaraka aminao i Andry Rajoelina. Zanakay ianao ka dia nitsodrano anao izahay. Izay rehetra rehetra ireto, amin'ny alalan'ny maha taranaky ny fito miandalan'i Manjakamiadana ahy. Hitsofako rano anao. Hitantana, hahasoa, hahatsara an'ity Nosy malalantsika ity. Tsy ampy ny fotoana, tsy ampy ny ora raha ilazana ny ato am-po kanefa ny teny hono raha lava loatra dia mamatotra ary raha fo miteziteza ka dia ho faranako izy ity tompoko an! amin'ny hoe soava tsara anaka, ho ento Madagasikara, ho ento amin'ny laharana avo ambony indrindra izay mendrika azy. Mandrakizaka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Teny mahafinaritra anisan'ny ilaintsika ny naheno an'izany androany izany. Princesse Fenosoa Ralandisoa Ratsimamanga no nandray fitenenana teo ary iarahana tamin'ireo Ampanjaka, Tangalamena, Olobe manerana an'i Madagasikara no manome an'izany tsodrano lehibe izany an'Andriamatoa Andry Rajoelina ny amin'ity anio ity. Maro izy ireo ary manerana an'i Madagasikara nandeha tonga eto Antananarivo amin'izao fotoana izao.